Kingam-panahy. Nampitondrany lohateny hoe Hiara-hiaina aminao. Tiako ny miara-miaina aminao ary mbola faniriako hatramin'izao. Sady izaho tsy mba te handao ka iezahako ianarana hatramin'ny fomba fanao. Tsy ekeko raha tsy miara-miaina isika no sady tsy reveko sy mampite-hipitrapitra ka aleoko ny miafy izay mety hampilamina satria ianao koa mba mitsaina no anisan'ny olom-banona. Very aho raha sanatria mifanohitra. Toy ny ilay mitazana avo irony tendrombohitra. Ka mino aho fa tsy maintsy havoatohitra ireo izay tsy ekena mety hampatonga azy handositra. Tsara ny hiara-miaina aminy satria efa hitako tokoa izany. Ka tsy haiko intsony fa faly loatra za ny hoe isan'andro Vivre avec toi. Fahasambarana mamelona aina sy fivelomana tena ilaina hatramin'ny farany fa tsy hoe izay ihany. Izany hoe mandra-pahatapitra ny tantara sy ny fiaraha-miaina aminy. Aina ihany no tokony fetra. Ho antsika mpiara-belona rehetra, koa tsy dia ilaina re ny misetrasetra, fa aleo ihany ny mba fahaiza-miaina izay tsy manam-petra. Tsy mila asiana fisalasalana ny fiarahako miara-miaina aminy, ary tsy mba midika akory fa fahadalana, fa tena mety loatra ny ataony. Tena tsara ty ny fahatsapako. Ny fahalalako ny tokony hiara-hiaina amiko. Ankoatra antsika rehetra manan'aina, noho ny antony moa mba tena anisan'ny ilaina. Mahatsiaro sambatra ery izaho izany. Noho ny fiarahana miaina aminao tia hatrany. Koa ezako mafy mba tsy ho izy vinaninany. Fa aleo ny Tompo ihany no mahalala ny tokony ho ataony. Mila miara-miaina hatrany isika ary mino aho fa izay koa no ahatafita satria mifampila hevitra maro samihafa ka raha sendra zaho no tsy mahavoalaza dia mba izy kosa no mba mahatafa. Tsy hiova intsony aho. Fa efa zay tokoa no izy. Ny fiarahana miaina aminao izay tena mety toy ny any an-deglizy. Tsara izany ny safidiko. Mialoha ny tsy hatafidirako. No sady mampiseho ny adidiko ao anatin'ny fiarahana miaina. Ny masoko tsy mba ho akipiko. Nosoratany, Izaho, Patrick, na hoe Kinga.